Ampivaliana trano toko lazoky vavy no endrika arabananao manjiry fandarana beto 161 izao manasanao ihany koa anaka amin'ny fandarana hatramin'ny farany ary. Hitantsika malmo fisarihana fa 7 kombi million 450 ary ny fisarihana fa 3 telonjato kombi 435 miarabana rehetra izay nahazo amin'izany tenako fa aveko tonona aminao ihany nefa ny valiny fisarihana raha nytombo kombi million 450 modiany 3 16 29 ary ny 44 ny valiny fisarihana tombo kombi 435 kosa diany 4 14 19 25 ary ny 29 ny totra miandratsika amin'tiany 8 heures dia ny 73 millions 192 280 ariary. Any amin'ny tapany fahatelo antsika no anaka fisarihana izay fa zao kosa alohantsika dia hitodika amin'ny azakazy Jofaly. L'idée qui va tenter de résister à Guderi prêt à Greengrass de plus en plus fort au centre. Le favori qui se dévisse et qui perd toute chance désormais. C'est finalement Greengrass peut-être qui va s'imposer mais c'est très serré également avec Power. Il y aura une photographie pointue Greengrass Power. Femi bet manoltra ho anao grande stipeltus de Paris super trailer metazona moatrany 4 milliards be zao arahinao amin'ny fahavalabiny folovolon'ny oktobra ho avy zao mila lova miaraka amin'ny Femi bet fa raha mahazo anao dia sambatra ery masambatra ery Bet 261 da manolotra anao fétiche le fianakaviam-beny reo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet tsy fanao mividina arivo ariary te ilalao safidira karatra fétiche izay misy ary miloko folo kikisy sy moramora amin'ny faritra 5 manodidina ny karatra ao raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laharany karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny 2 tapitrisa ariary be zao koa ina tsony ny andrasana ary manatona ireo toeram-panjara Bet 261 fa miandranao ireo tapakila mahazo Bet 261 mahazo sambatra ery masambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ny kosatsika ho amin'ny rapito dia tanteranao Auteuil prix Prince de Coin arahantsika amin'ny efatrora sy fahefany eto an-toerana course MRF 703 metatra izy io ary 16 partant azadonona nefa fa mahery ny 4 milliards ariary be zao no zarena eto amin'ny Bet 261 atolotranao eto am-piandohana ny base de numéro 11 Couton ny 4 kosa dia Kofnik ny belle chance atsika dia numéro 16 Regueraz ny 12 Poirier ary ny 15 Lestrade. Notre CDO des numéro 6 Plouganou, ni 5 Mailleur, ary 14 Dessouté. Ni DLC des numéro 3 Oubeda, ni 2 David Mescam, ary 8 Franck de Chili. Ni favori des numéro 16 Regueraz, ni 4 Kofnik, ary 13 Alain de Chitré. Ni coup de cœur rapito des numéro 1 Da Silva. Ary kente type man Bet 261 ho anao amin'ny rapito kosa dia ny 11 4 10 16 ary ny 13 Femi bet manolotra ho anao grande stipeltus de Paris super trailer metazona moatrany 4 milliards be zao arahinao amin'ny fahavalabiny folovolon'ny oktobra ho avy zao mila lova miaraka amin'ny Femi bet fa raha mahazo anao dia sambatra ery masambatra ery zao kosa dia atolotranao sombisomby match izay azonao lalaovina ho amin'ny rapitso atomboko amin'ny foot izany dia Leicester City fanandrina amin'ny Aston Villa eto antsika dia makany Leicester City ny faho kosa dia Crystal Palace fandona amin'ny Brighton of Albion na eto dia makany Crystal Palace ny fahatelo dia Sheffield United ifandona amin'ny Fulham eto dia makany Sheffield United. Atamaritsika amin'ny tennis indray ary zany dia ny Rubel André ifandona amin'ny Chapeau Val Denise eto dia makany André. Raha nampy fifampitombontsika ankoatriny izy ireo dia manome 15,56 ampitombona ilay vola iray ariary izay nilalovantsika dia mahazosika lela vola 155 600 ariary atoka manana tsy misy diso izy ireo. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 70 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisarihana. Renareo tsara mihoatra ny 70 miliara be zao no azo isaky ny fisarihana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisarihana ary ilay numero mena.
miaraka amin'ny powerball mila lova mora foana ary manana nofinofo goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery e. Sambatra izy Sambatra ery e. mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo atsika tokolasoko vavy ny fisarihana fahatelopolo amby zatony camp 10 millions 450 ary amin'ny fisarihana fahaefatra amby efapolo sy telonjatony camp 535 izay adirany totona 73 millions 192 280 ariary. Tsy andrelantsony afahitra vetrantsika ny fisarihana izay eo ambany fanaraha-masony police de jeu atrany izao ary. Ny voasaika voalohany tao camp 535 ary dia ny laharana fahasivy na numéro 9. Ny voasaika voalohany tao camp 10 millions 450 kosa dia ny laharana fahefatra na numéro 4. Ny voasaika faharoa tao camp 535 dia laharana fahafolo na numéro 10. Ny voasaika faharoa tao 450 dia laharana faharoa amby efapolo na ny 42. Ny voasaika fahatelo tao 535 kosa dia laharana fahaenina amby folo na numéro 16. Ny voasaika fahatelo tao 450 dia laharana fahatelo na numéro 3. Ny voasaika fahaefatra tao 535 dia laharana fa enina amby roapolo na ny 26. Ny voasaika fahaefatra sady farany tao amin'ny camp 10 millions 450 dia laharana fafito amby roapolo na ny 27. Ny voasaika farany tao amin'ny camp 535 kosa dia laharana fahavalo amby folo na ny 18. Aveo koa tonona aminareo mba ny fisarihana tao amin'ny camp 10 millions 450 dia ny 4, 42, 3 ary ny 27. Ny valo ny fisarihana tao amin'ny camp 535 kosa dia ny 9, 10, 16, 26 ary ny 18. Dia izay ary fisarihantsika ny loto tamin'ity ity azadinona ihany koa fa raha pitso maraintsika nanaraka ny fisarihana manaraka ny powerball. Totra miarantsika amin'izany moa dia ny 317 milliards 347 millions 77 461 ariary. Izay miandrantsika eo amin'ny ticket master fa ny ticket flash kosa dia ny 37 milliards 734 millions 707 746 ariary. Dia izay atoko lasoko vavy no azoko natolotra indray tamin'ity ity. Mankasitraka mankatela anao ka fandarana hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-piano amin'ny rapiditsy indray veloma to. Femibet manolotra ho anao grande stipeltus de Paris. Super trailer metazona mihoatra ny 4 milliards be zao. Arahinao amin'ny fahavalo amby ny folo volana oktobra ho avy zao. Mila lova miaraka amin'ny Femibet fa raha mahazo anao dia sambatra ery. Sambatra ery e.